Misy raha azaveko aminareo. Kaza diso ennemi atsika. Kaza diso le vrai, la vraie personne tokony iadivatsika. Atsika zio variagna amin'ny Andry Rajoelina. Andry Rajoelina, c'est juste un petit pion, volaniko aminareo zegny. Andry Rajoelina igny un petit pion. Izy koa izy olo naventiventy hely, tokony napetraka ny démission nazy nomoaly ary ataony atsika olo igny farany bado, farany bado, olo tia live, olo tia direct be igny, direct nataony vidéo coupé, tanjignesanareo vidéo coupé izy igny. A olo ambadika Andry Rajoely, volaniko zegny, atsika tsy mila very, atsika tsy mila very tant que Mamy Ravatomanga io mipetraka ao, misy influence a Madagasikara ao. Io tsisy raha androso a Madagasikara ao. Mamy Ravatomanga sakatia, Mamy Ravatomanga namono donia, Mamy Ravatomanga trafic de cocaïne, Mamy Ravatomanga trafic d'or, Mamy Ravatomanga tout milice, Mamy Ravatomanga. Donc io fondation ny Andry Rajoely, fondation ny NC Christian, fondation n'olo jiaby ao a Madagasikara. Nivolagna la dernière fois colonel Patrick iny, nivolagna izy maramila, izy maramila resaka l'hôpital, resaka l'hôpital maramila tsy maintsy idirany Mamy Ravatomanga. Impiry za mivolagna aminareo eto, izy koa fa najanogno américain aide rombotro Mamy Ravatomanga, fôtiny l'hôpital nazy, olo jiaby retraité, mpiasam-panjakana jiaby retraité tsy maintsy mandeha aminazy agny, gonfleny, gonflena bloc le facture io amizay, vola direct miditra aminazy. Azonareo zegny io Mamy Ravatomanga io, le système pourri employé nga io tsisy anja Madagasikara androso. Ka za ambelanareo, volaniko zegny, mbilafy za ataonareo fa za magnirika anareo, za masesanareo, c'est comme ça, c'est la vie. Azonareo zegny izy koa ambelanareo izy io, la grève io, manifestation io ambelanareo, hita ny fitondragna ty resatsika lombolombony io raha mahazo gasy, lombolombony io raha mahazo gasy zay volaniko, tsy mila ambela. Diego normal, normal karaha olo mandeha la guerre zegny, un moment donné, un petit moment de répit volagniny zegny, a mandinika amizay ino raha mety atao koa. On passe à la vitesse supérieure un moment donné, c'est le crescendo, atao moramora raha jiaby. Fa zay mbola miambigny maramila, maramila firy fois nareo mivolagna taminaka zay miambigny vahoaka mihetsiky zio, zay mihetsiky anareo officier généraux aby io, anareo fa tsy mety atokisagna. Zay mivolaniko, sous officier, aleva responsabilité nareo, aleva responsabilité nareo. Misy Mamy Ravatomanga, volaniko aminareo zegny, c'est même élection vangen HCC, vangen tribunal, vangen tsisy raha tsy vangen zegny amizay. C'est ce qu'on appelle l'argent appelle l'argent. Kahiany ro karana aby io, menaceny ro karana aby io, tsy maintsy magnamia izy vola le karana aby io. Izy koa tsy zegny, soit élimineny, soit kidnappeny zanakandreo. C'est le gros mafiant, le baron de la drogue, le baron de l'assassinat, c'est Mamy Ravatomanga. Taova agnatin'ny lohanareo zegny, tant que olo io tsy kitinareo, tsy kitinareo Mamy Ravatomanga, jamais de la vie kitinareo Mamy Ravatomanga. Andry Rajoely tout de suite izy miala, magnapetraka démission. Nagnino tsy touchendreo fanagnana Mamy Ravatomanga jiaby? Nagnino maramila tsy masaky mivolagna? Nagnino opposant politique jiaby tsy masaky mivolagna Mamy Ravatomanga? Fôtiny ireo miambigny tsô amezany Mamy Ravatomanga place reo zegny, tsy mampivolagna reo, tsy micontre Mamy Ravatomanga io. Fôtiny la plupart andreo jiaby io nihina volany Mamy Ravatomanga, olo maventy hitanareo aby io nihina volany Mamy Ravatomanga, or ry député, or ry ministre, or ry maire nihina volany Mamy Ravatomanga. Il faut pas que atsika midriky amy jeu d'échec ny Mamy Ravatomanga. Izy tsy regninareo izy io, izy tsy regninareo izy, miambigny rongona ty, za miambigny azova apetrako io. Tant que maramila tsy mangala dispositif nazy, mangala zo. Apetrany volaniko zay, karaha système état fédéral. Hitanareo système central io. Za, attention, je ne suis pas anti-français. Za anti-système français. Anti-système français. Hitanareo état central io, karaha en France. État unitaire, état central eto, izy en France karaha zegny koa. Mais en France izy, karaha raha napetraka ny colonisation zegny, hein, napetraka andreo tsy nadosondreo eky, tsy nadosondreo eky zegny profitendreo système io. Io système colonial, état unitaire, état central io. Za volaniko tsy anti-français, za anti-système français. Ah, karaha za contre Emmanuel Macron. Ah, za agnisan'ny magnano grève izy koa Emmanuel Macron, fa za magnano grève. Zay volaniko système io, système colonisation fa nazotsika tamin'ny colonie, atsika mbola colonisé. Igny andesitsika, ombiagna atsika miala zo. Le seul moyen volaniko aminareo zay miala apetraka état fédéral. Ary zio fa lera zavanareo tsy voatanany Taninarivo, faritra jiaby tsy voatanany. Izy koa zo état fédéral, samby olo ny tanànazy io, samby olo ny tanànazy. Gouverneur militaire mivolagna: bon, ty ninaka e, ty frontière anaka, ty frontière anaka, tanàko ty, tsisy olo mamakimaky raha zegny, tsisy olo mama. Non, c'est normal. Olo boaka Taninarivo mandeha mitifitsy vahoakany Diego, olo maramila boaka Diego mandeha mitifitsy vahoakany Taninarivo. Est-ce que vous trouvez ça normal? Tsy fankaero ireo, tsy mijery tifiriko anareo, c'est pas un problème, tifiriko anareo. Ah, mais il faut sortir des systèmes. Izy koa ambelatsika, volaniko zegny, izy koa ambelatsika manifestation io, resatsika io, volaniko aminareo, vengeance avoanareo, vengeance avoanareo, anareo jiaby ny volonareo igny, vous allez manger votre coude, volaniko zegny, vous allez manger votre coude. Donc isy erany Madagascar, il faut continuer, mais avec intelligemment, volaniko aminareo zay, intelligemment. Kaza vakivakinareo rahan'olo aiko ndraiky tsy anareo jiaby mamaky zo. Olo namezany Mamy Ravatomanga vola kinia mamaky zo jusqu'à ro samby ro joueur ny rugby aby io, ro mivolagna enay olo aby ty fôtony zay micontre rugby miaraka amindreo ty. Ireo namaky raha io ary tsy samboriny gendarme, tsy samboriny gendarme reo fôtony fa agnatin'ny système Mamy Ravatomanga io, agnatin'ny système Mamy Ravatomanga. Anareo karany, volaniko zegny, attention, volaniko tsô za tsy mivolagna vakinareo tragnony karany, vakinareo raha ny karany. Attention, agnaragnanareo fa maro hitan'ny vahoaka anareo magnamia vola Mamy Ravatomanga, anareo magnamia vola Mamy Ravatomanga, fa hainay anareo jiaby ao miaraka miasa amy Mamy Ravatomanga, que ce soit anareo baka Diego, baka Majenga, baka hôtelnareo jiaby, fa hitanay jusqu'à La Réunion aty. Mbola haiko fo, mbola haiko fo lienareo miaraka amy Mamy Ravatomanga. Bonjour, bonjour tout le monde, bonjour. Zeny volaniko, kaza ambelanareo manifestation io fa kaza mandravandrava olo, kaza mamakimaky tranon'olo. Il faut pas profiter de ça. Eko tsy anareo jiaby io irandreo comme ça, il y a l'insécurité, il y a l'insécurité io. Amizay ro mivolagna fa hitanareo ireo tsy raha magnano manifestation pacifique fa ireo mamakimaky tranon'olo, or que ireo magnefa olo mamakimaky tranon'olo maro. Namako tsy mahazo magnano live fôtiny nampidirindreo le système, nampidirindreo informaticien aby io mandeha mi contrôle contenu le namagna aby io zero. Maromaro ao tsy mahavita magnano live. Tsy mahila barabasy bloquena i Antelme aussi fa bloquendreo azonareo zegny. Donc on va continuer, on va continuer, mila micontinuer tsika, mila micontinuer. Il faut pas sortir de Saint-Cyr mahita fa Andry Rajoely olo mavandy i zavanareo fo volagna anazy nomoaly aeky anao président de la République, anao tsy magnova lamba pendant 3 jours, vidéo montage amizay hita tsara. Nagnino isaka izy magnano en direct, hitanao fa misoratra live en direct amy président de la République? A izy mbola tsy mboany Mamy Ravatomanga miala fôtony tsendriky masaka tsara le raha. Tsy endriky masaka tsara izy, mbola tsy hain'i Mamy Ravatomanga azovy apitrahany eo, que ce soit directoire militaire, que ce soit transition amy le civil mpanao politique. Izy koa mbola civil fo magnano politique, je suis désolé, mbola izy koa mbola reo politicien dinosaure aby io mbola hitondra Madagasikara, mbola ambela karaha io le système, c'est mort, c'est mort, c'est foutu, c'est foutu, c'est foutu. Anao raha tiako anao mivolagna za vavabe, anao mizahazaha fo ndraiky boka zay mba tiavako izy boka laninao meganao amy mizahazaha zay mamparavoravo zany e. Tiako mbô des fois misy olo micontre za hely koa boka azonareo zegny, tu vois, haiko ny fa maro nahazo vola volagniny Antelme teo andeha anjoboka lay, fa za tsy voaroboka anareo. Volaniko zegny tanàna andianako, lalagna nandianako mbola tsy nikitanareo, azonareo zegny, mbola tsy nikiteraka olo andeha agnafody vava za, olo andeha démoraliser za, azonareo ndraiky zegny, tu vois. Fa reniko nagnamia vola 1 million 5 par tête hagnano compte fake, hagnano compte vorondolo andeha hicontre za, mbola tsy nikiteraka. Volaniko zegny mbola tsy nikiteraka, azonareo. Justement, Mamy Ravatomanga io poison Madagasikara io, poison Madagasikara io koa tsy miala eo ndre zova apetraka anareo io, ndre zova apetraka anareo io, Madagasikara io tsy androso. La base, c'est Mamy Ravatomanga, c'est lui le pourriture. Miaraka aminazy amizay le sasany, le karany magnamia izy vola qui lui alimente, mialimente izy boka reo karana aby io, azonareo, mialimente izy fô a reo karana aby io. Anao mivolagna amindreo amizay ia fa anao mbola tsiniky manana raha Mamy Ravatomanga fa lancé ireo direct fa vola malaky ne karaha dealer boka zegny haindreo fa jamala amahazo vola malakilaky, soit armement mahazo vola malakilaky, fa reo tsy mandeha vola ty malakilaky lavitra izy, ela loatra izy, donc reo mangala direct karaha zegny ataony gouvernement malagasy, gouvernement africain sasany mahazo vola ty 500 000 e agnamboarana barrage, reo fa mivolagna pare adignandreo fa 500 000 agnamboarana barrage io, reo angala terre rare, adignandreo zegny igny agnatin'ny contrat, fa reo nahita 500 000 igny, 500 000 ty miditsika agnatin'ny poche-tsika aloha laitsika direct. Karaha zegny navoa ireo lehiben'ny polisy, lehiben'ny gendarme, nangala vola ny Mamy Ravatomanga andraiky Andry Rajoely. Anao tsy tafiala eky boka zala fotony, anao koa hiala ao, anao koa hiala ao direct, volaindreo e anao nangala volanay, ampidiana volanay, anao nangala volanay, tsy tafiala zegny koa. Le mpanao politique jiaby, les opposants soi-disant politique, tsisy saraiky masaky mivolagna Mamy Ravatomanga fa ela zany volagna olo zegny fa hitatsika raha tsy manjary ataony. Même au parquet de Paris izy mbola misy affaire fo zegny. Anareo mivolagna izy à La Réunion, volaniko tsy possible izy à La Réunion, tsy possible izy à La Réunion, tsy possible, parce que normalement s'il met le sol au sol français, Maurice possible, Maurice izy possible, fa eto. Par contre Andry Rajoely ndraiky possible izy teto à La Réunion, possible fôtony izy français zay nivolainy réunion première. Voilà, il est français, de toute façon on peut rien faire contre lui, il est français, c'est vrai, c'est vrai qu'il est français. Voilà, io tohiziko fo io, volaniko aminao zay, ireo fo milefa fa za tsy milefa, za tsy milefa, ireo fo milefa, ireo fo kajo magnena za koa tsy lany mega e, za koa ny électricité naka mandeha 24 heures sur 24 e, azonareo zegny. Donc anareo agnena za mbola tsy nikiteraka ndraiky ka ianareo za lera za avy agny fo eo nareo mahita za tsy mivolagna aminareo lera à quelle heure ombiagna za avy, lera za avy devant nareo eo nareo mahita za karaha firy fois za mandeha Madagasikara. Même la famille naka tsy mahay za fa teo fo, za fa teo, za fa miala koa, azonareo zegny, firy fois za mandeha agny. Za tsy besoin aminareo andeha ivantaranareo za angala avion za andeha Madagasikara. Non, non, non. Za fa tamin'ny hôtelnazy tary, mon frère, ambelako amezako anao vidéo abe betiky izy io, za fa tary, za fa tary, haiko izy misy hôtelnazy ne eto izy amizay tsy raha hôtelnazy zay boka tsy hainao, tsy hôtelnazy ataona amin'ny agnarany karana. Anao zio manontany azovy tompony hôtel ty, ireo mivolagna tsy ny Mamy Ravatomanga. Tu peux faire toutes les recherches que tu veux. Zay ndraiky tsy ampianarinareo za eky e. Oui, tu peux faire toutes les recherches que tu veux. Anao mivolagna hôtel en Barasoary ninazy. Allez-y, fais le recherche, tu vas voir anao koa mahita agnarany Mamy Ravatomanga. Par contre, c'est vrai que c'est à lui, mais pas à son nom, tsy amin'ny agnaranazy. Mety zavanao partout, même amy la préfecture agny, mety zavanao même amy préfecture haiko ninazy zo. Za fa tagny alefako aminao vidéo betibetiky io nomoaly za tary niany za te tary, tu vois, haiko raha volagninao zay izy koa. Olo fa mivolagna aminakahy, za mivérifie antseny alohany za hagnano raha, vérifieko antseny marigny fa tsy marigny. Depuis une semaine ro mivolagna aminakahy fa izy eto, ok, volagno possible zay volagno izy koa. Nareo mahita marigny izy eto ka ianareo za maizanareo renseignement, za amizay midéplace tary, za midéplace, alefako aminao vidéo après. Nangataka renseignement ary nangataka renseignement koa za tamin'ny tsy volaniko aminareo eto azovy tompony hôtel ty io, tsy mivolagna fa Mamy Ravatomanga tompony hôtel a, karaha la mandary, tu vois, karaha la mandat ninazy sûr fa tsy agnarana anazy izy nefetry a Maurice ao karaha zegny koa a. Donc iny ndraiky tsy ampianarinareo zaho e, ah oe, iny tsy ampianarinareo za, tsy kivy e, mbola tsy nikiteraka olo makivy za. Volaniko aminareo zay, za micontinue fo ary za magnirika anareo mivolagna sambava, volagna amy kitianareo sambava. Za volaniko aminareo zegny, tsy forcer olo andeha hagnano grève sy tsaponazy magnano grève. Je suis là juste lanceur d'alerte anareo zegny, za milance l'alerte, milance l'alerte fo raha volagno, tsy forceko olo andeha hagnano grève, tsy andeha hagnano grève aloha zay tia hagnano, tsy magnano zay tsy tia hagnano. Anareo mivolagna sambava, sambava nivolagna taminaka zay tsy hagnano fôtiny olobe nefa maharo nahazo vola eto tamy Mamy Ravatomanga azonareo zegny, zay tsy hagnano volagnindreo a. Misy ta Tuliara nagnano, Tamatave nagnano, Mazenga nagnano, nagnino a. Pourtant za tsy miforce reo, Diego tsisy olo miforceko fa ny alerteko fo reo, ny alerteko. Mais j'ai pas dit qu'il a pas le droit d'aller où il veut. Zay moka fa zay madiso anao, mon frère. Za tsy raha mivolagna fa Mamy Ravatomanga n'a pas le droit d'aller là où il veut. Par contre, misy affaire il faut régler, tu vois. Tsisy olo mavita tsy mandeha zay tany misy izy, tu vois. Olo jiaby mandeha, même il veut aller au cimetière, il peut aller, même il veut aller sur la lune, il peut aller, tu vois. Fa misy raha mandalo à Madagascar fa hetsika raha nataony nzay anareo zio koa mivolagna fa Mamy Ravatomanga tsy nagnano raha, ça veut dire vous avez la merde devant vos yeux, c'est pas possible. Nareo mivolagna Mamy Ravatomanga tsisy influence ta, tsisy influence izy amy lavany, tsisy influence izy amy la vie nareo, tsisy influence izy amy tout ce qui est industriel. Tsy possible zegny, tsy possible fôtony anareo mahita ah, Mamy Ravatomanga, ah, homme d'affaires, homme d'affaires, ok, d'accord, homme d'affaires, mais firy olo voniena antseny? Ok, izy mampiasa 300 personnes, mais 3000 personnes vonieny anareo. Exemple baka Ambilobe ao, zavanareo olo maty resaka volamena, resaka volamena azova ambadiky zegny agnotenareo Christian Madagold, agnotenenareo izy en prison izy io, azova ambadiky affaire anazy, azovy miposy Ntsay Christian magnano asa ratsy, azovy miposy Ntsay Christian magnano asa ratsy. Il est pas obligé, mais ataony a izy koa olo ratsy aminaka, mon frère, ratsy fo aminaka, za tsy mikidikidy amin'olo karaha igny a. Misy olo nivolagna en personne, zanaka viavy ty zanako nampigany Mamy Ravatomanga essence 20 litres fôtony nangalatra essence. Est-ce que c'est humain, ça? Humain aminareo zay fa tsy humain aminaka. Anareo tsy obligé ko volaniko zegny, anareo koa tsy tia grève, za koa tsy forcé anareo e. Acceptenareo délestage, acceptenareo anareo tsisy rano, chacun sa merde, chacun sa merde. Za koa ny tsisy olo miforcé za magnano live e. Pourtant za mahazo, tsisy raha jaliako eto, mais c'est moi qui a décidé za magnano live ary za tsy miforcé koa olo mizaha, tsisy olo forceko a. Naka boka za boka direct, za tsy mahay politique, volaniko aminareo zay, za tsy mahay politique, ninaka direct fô. Raha koa tsy manjary, je suis contre l'injustice, contre l'injustice volaniko zegny. A zay mivolagna za izy, valiako fô izy, valiako fô. Marigny ninazy, marigny ninazy izy koa, tsy marigny ninazy, ninazy tsy marigny fo aminaka. Fôtony regnitsika izy io, izy andeha angala tany agny à la Pêcherie jusqu'à Ramena zegny. Problème niaraka tamy monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, mbola izy agnatiny fô ataovanareo vandy koa, fa tsy ny influencendreo maire Jean-Luc Djavojozara izy, tsy nety ny agnindreo, ataovanareo vandy koa boka zegny. A izy tsy nety ny agnindreo, c'est comme ça. Anareo koa tsy araka aminazy, anareo élimineny, c'est comme ça zegny. Mamy Ravatomanga ndre tianareo izy volagny, ndre tsy tianareo izy volagny, volaniko fo izy, volaniko. Non, fa iny za efa trinité, za amizay le nareo ry, za amizay le nareo, za tsy confiance même eto, za tsy confiance gasy, za mahetsika eto, za mahetsika eto. La plupart anareo jiaby contre io, anareo jiaby pro Andry Rajoelina aby io, nareo jiaby eto à La Réunion, haiko anareo par cœur, haiko anareo jiaby par cœur. Zay pro Andry Rajoelina, fôtony Andry Rajoelina nampanonga ireo zegny tiany diaspora sasany eto, fôtony nampanonga euro izy, ravoravo mandefa vola Madagasikara, 1 euro égale 5100. Ah, ravoravo, ravoravo. Za tsy ravoravo amizegny, za tsy ravoravo amizegny, volako aminareo, jamais de la vie, jamais de la vie. Ah oui, ah non, za tsy inquiet, mon frère. Ah non, ah ah, za tsisy raha vozoko roa fo e midira amy tragnonaka ty boka. Exemple fo amezako ro ireo, karaha matanjaka boka ireo, matanjaka midira ty boka. Za raha miambigny fo, za mipromène à La Réunion, tsisy problème eto, tsisy olo atahorako, tsisy olo. Za koa natatry, volaniko zay, za tsy nandeha maramila un déjà. Za koa misy raha navozoko, za tsy nagnano 22 ans ta l'armée. Za ne tia andeha Madagasikara e, za tsy mboany madame naka ndraiky zanako ndraiky zafiko, za tsy mboandreo izy koa mbola zafo. Mbola fo nisy nataraiky atsika tagny. Ah oui, nisy nataraiky fo atsika tagny. Za tsisy raha vozoko amindreo. Ha non, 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 za boka tsy ho misolelaka karaha atsika côtier jiaby io misolelaka amizay io zava izy io. Tsisy araiky masaky mihetsiky, tsisy araiky masaky mihetsiky, olobetsika jiaby tsisy araiky masaky mihetsiky. Mpianatra cure nagnano grève atsika mizaha, tsy haiko misy rassemblement mbesa mbola zahako izy koa zegny, mbesa mbola zahako zava atsika. Oh, atsika Diego Sambava, même Ambanja, Ambilobe, azova amitsika masaky mihetsiky, masaky mivolagna. Tsy possible agnatin'ny tany, agnatin'ny province, agnatin'ny ville ke tsisy opposant politique, tsy possible zegny. Matoa tsisy zegny, dika zegny atsika fa misolelaka dès le début. Sasany vo ah zay Ambilobe tsy hagnano grève fôtony mavozo tsao tsy vita pont Mahavavy. Anareo voalohany tsy tianareo pont Mahavavy io vita ke, fôtony azahoanareo vola mitsaka rano io baka azova olo akadalainareo zay boka hypocrite, tsy manjary io boka, tsy tiako. Ah, justement tsisy araiky mentionné agnarany Mamy Ravatomanga ao, or que izy le cœur c'est Mamy Ravatomanga, le cœur de cette merde là c'est Mamy Ravatomanga. Olo jiaby tsy masaky mivolagna izy zava anareo nare aia, aria, aia iry tasianao, aia, aia ry labanany ny regninareo nivolagna rô, ne serait-ce que ne dire: ah, anareo kaza mamakimaky ran'olo e, ataova grève pacifique e. Nilefa rô jiaby karaha zegny boka ataondreo. Oh, zava iry Papasole magnasary be vava rô zegny, ataonareo hoe be vava rô, fôtony ireo milefa ao à 67 hectares ao amizay rô jusqu'à rô maty matoe eo amizay, lera maty amizay andesinareo tanindrazagna fatinay zanakandreo jiaby amizay agny. Ah non, za olo direct, mes frères. Ah ouais, justement tsisy olo a Diego aia, olo maro maventy à part ny professeur Rasolofo nivolagna, le sasany tsisy araiky nihetsiky, tsisy araiky nasaky nihetsiky nivolagna. Ah, aia olo be anareo karaha mivolagna? Ah, zay olo be, zay olo be i PDS baka tsy regny, bouche cousue naneniny anareo, volaniko ny alany maire Jean-Luc Djavojozara naneniny anareo izy io, au moins izy nasaky ny contre rô igny. A afodia za volagniny a, afodia. La loi, c'est la loi, volagniny. Anareo magnano la loi ke anareo mandika lalàgna. Tant que Mamy Ravatomanga io apetsaka anareo io, volaniko aminareo zay, jamais de la vie Madagasikara io androso, fôtony ninazy mila alainy raha jiaby karaha zegny nataony Ravalomanana teo a. Zay le problème ndreo, ireo tsy magnamia, ireo alaindreo raha jiaby. Au moins reo mangala: bon, nalaiko ty e, anao maizako ty, nalaiko, exemple, nalaiko le terre rare a Tuleara, anao maizako l'école, anao maizako l'hôpital, anao maizako usine, je sais pas moi, je sais pas moi, de clous, usine de fer, je sais pas. Tokony zegny baka non, alaiko ty, tsisy raha maizako anao. C'est comme ça qu'il fonctionne. Il faut pas fonctionner comme ça. Zay le volagno anao ikoragna amy Jean-Luc Djavojozara. Anao mila ino raha tadiavinao? Ah, za mila aéroport Anjakaka. Ok, aleoko aéroportnao Anjakaka fa amaizanao za ty. Exemple possible, Jean-Luc Djavojozara mivola: ah, aéroport Anjakaka mampidriky vola be aminaka aloha, amaizako io zany ty, aiko za mahazo ato. Mais nindreo agny ino raha namboarindreo a Diego Suarez ao, même Ambanja, même Ambilobe et ah, usine éthanol. Ah non, c'était une blague, c'était une blague. Ah, fôtony Andry Rajoely nomaly mbola mivolagna fa misy solution toujours izy, misy solution tsara hitanao solution anazy toujours misy. Nomaly mbola nivolagna koa izy fa solution fa eto, mais 400 mégawatt fa eto, raha zegny fa eto, or que tsisy raha vitany. Za avy agny nareo kaza mavandy aminaka, za avy agny de façon za armé zao mankadala za io tsô voatifitry bonera io zay fo volako aminareo. Za kazakadalenareo agny, za avy, za tsisy raha vozoko, volaniko aminareo zay. Avy za, avy za. De toute façon izy koa mbola eto fo izy koa TGV mbola eto à La Réunion, mbola eto à La Réunion mbola izy koa Orange montrika io fo hoaniko un par un ro. Za tsisy araiky vozoko ro a, fa ela ro zay tsy nivolagna, donc za tsisy raha andravozoko Orange izy koa mbola Orange fo a. Za tsisy arme ty fo, armanaka ty fo, armanaka tsisy arme hafa ndraiky ty mangaboaka la vérité. Tsy tianareo regny io, tsy tianareo regny. Zay taranaka Sibongi, zay taranaka Kotrito, zay taranaka Kobesy azonareo zegny. Donc tsy olo madinidiniky nitondra zay nagnamia zay. Ah, ty e, ty e, ty lalana, ty lalana azonareo amizay zegny. Hafa génération taloha baka, génération taloha mety ribribianareo firy impiry anareo karany misy karany mikaiky za ty karakory position tanao volanao volaniko atsy fora ao a, atsy fora ao ataova mare koa. Za tsy azonareo volaniko zegny, tsisy olo mahazo za eto ninaka la vérité, fôtony za mare tsy tiako mivolagna: ah, ngia iny volagna io, or que izy na mety amy raha karaha ty zay. Volaniko za tsy hagnano politique, za lanceur d'alerte, je dirais toute la vérité, rien que la vérité, et devant Dieu je le dirai. Voilà, donc za tsisy raha kapokapoky volaniko, tsisy raha kapokapoky mianalizeko tanareo. I colonel Patrick nivolagna après za, pourtant za fa nivolagna fa ela resaka l'hôpital, resaka raha mandalo Madagasikara ao, resaka raha Vatomanga, resaka izy nandeha sambory, andeha sambory indreo igny direct izy namosa raha jiaby nde. Za tsy gaga niany izy mivolagna, volagno io tsy mahagaga za. Élection nagnino nanginy olo jiaby nanginy, nagnino olo jiaby nanginy nivangoany Mamy Ravatomanga tefantsofigny vola amy vavandreo jiaby igny zegny ro nanginy. Nagnino nanginy maramila azy io, nagnino ireo gendarme nivangoany Mamy Ravatomanga tefantsofigny amy raha ambanindreo ao, nanginy ro jiaby. C'est comme ça justement. Pourquoi échanger nos matières premières? Atsika tsy mavita, atsika tsy mavita mangala pétrole tsika mo, exemple volamena atsika, atsika mandafa amindreo, mais alaigna are alafo agny, tu vois, terre rare alaigna, sakatia andeha voniagna juste pour leurs beaux yeux. Zay volako apitranareo le système état fédéral, il y a que ça que ça va marcher Madagascar. C'est ce que voulait Sibongi. Ah, anareo vo même Ntsay Christian volagninareo io. Igny ratsy fagnahy, tsisy olo ratsiratsy fagnahy karaha igny, or que havany Zafalibera mbola mety gadreny fo azonareo zegny. Zegny fombatsika côtier, volaniko aminareo zegny, zegny fombatsika côtier. Donc adosoa zegny amy lohatsika a eo. Tsisy olo mampiady côtier, atsika sambatsika fo miady eo, atsika sambatsika fo. Za volagna anareo jiaby nilefa Tananarivo eo, mipitsa agny kaza mipody eky, andeha andoto zay zanakanareo lifasa tany hafa agny koa. Azovy tsy mahay anao Ntsay Christian? Azovy tsy hainao mba zanakanao mais feno raha en Suisse ao, tu vois? Abitiaka ao olo jiaby ankadikadalenareo ao. Olo firane reo nampiasa volamena, niasa volamena, navanareo niéliminenareo presque olo jiaby. Vous trouvez ça normal? Anao olo baka agny, anao izy io mikoragna izy agny amy tanàna agny, tsisy olo mankatia izy a zegny. Anao Ntsay Christian zay voalohany ndeha côtier, anao ndeha merina, anao izy koa ratsy aminaka, ratsy aminaka fo. Za koa tsy sakinareo volagniny, fôtiny tsy hainareo pasenaka. Za tsisy raha maloto nataoko, za ndraiky niétudieko raha maloto nataonareo jiaby io, niétudieko un par un raha maloto nataonareo jiaby zay roe. Ny Ntsay Christian ty fa nagnano échange mail jambarak'olo ah ampivoatra Madagasikara, surtout Diego boka izy. Za agnisany nifidy Andry Rajoelina, za agnisany, fa za fo mahay ah diso za oe, diso za, tsy karaha ty ataoko, za miala fotiny teo. Ravalomana nagnano raha tsy manjary, ok, volaniko ah possible angia ty génération nay ty, possible izy hagnano raha tsara, fotiny vavanazy fa regninareo tamy rango zegny. Za mahavita tsaratsara Ravalomana, za ampandroso Madagasikara. Depuis izy nitondra, nagnano kidnapping, nangalatra bois de rose, nangalatra volamena jiaby, jusqu'à ny an'ity tsisy raha vita n'Andry Rajoely. Amaizanareo za bilan ny Andry Rajoely, j'arrêterai de parler. Amaizanareo za bilan n'Andry Rajoely, là j'arrêterai de parler. Nagnamboatra usine Andry Rajoely, ampidriky vola ino raha vita n'Andry Rajoely amitsika boka avaratra? Fotony anareo zegny nifidy izy, haiko tsisy olo nifidy izy. Ino raha vita n'Andry Rajoely amitsika boka avaratra? Tsisy, un zéro. Azonao zegny. Je ne rage pas, je parle fort parce que je suis un soldat, c'est ça la différence. Un soldat doit s'exprimer haut et fort, comme ça il se fait entendre. Là, le jour je suis enragé, t'aimerais pas que je sois à tes côtés. Non, je suis pas enragé, c'est comme ça que je m'exprime, karaha zegny atao hoe soldat ah. Donc zegny izy, marigny aminareo izy tsara, tsy marigny aminareo. Je te dis, za mi olo miaccepter la liberté d'expression, za miaccepter le critique. Le critique pour moi, c'est instructif. Zegny ninaka. Ce qui ne me tue pas m'a toujours rendu aussi fort. Plus anareo mivolagna za, plus je deviens fort, plus je deviens fort, volaniko zegny. Non, za fa nizaha, est ce qui paraît izy fa tsy eto zegny ireo, fa tsy eto zegny, fa naregniregny misy olo hitady reo ireo zegny, fa tsy eto, fa za fo fa ny nikeky Radio Freedom, Radio Lamokaty koa ah, za fa nikeky reo e, reo mivolagna effectivement izy nandalo zegny, fa izy nandalo fo, voilà, zegny fo regniko, mais izy fo fa tsy eto. Bonjour, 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 fa hely ataontsika, fa za io andeha Trinité ka hen'olo zegny za misy manifestation ino antsiriko ma manifestation ataovanareo direct. Za koa tsy mahita direct, za tsy avy agny, za tsy avy agny. Za mahita direct comme ça karaha ino raha andesiko amizay agny, so anareo mony za miprépare tsara. Eh oui, za miprépare tsara, za ndraiky tsy mavozo, fa za miprépare, tu vois? Thème-tsika niany baka Ravatomanga thème-tsika teo niany, volaniko kaza very olo iedivagna Andry Rajoely io, volaniko, c'est juste un petit pion lui, c'est un pion là, karaha kapsily igny alefanao karaha ty izy fa mandeha karaha by izy, azonareo zegny. Mais. La fondation anazy io Mamy Ravatomanga, rongona Mamy Ravatomanga reo jiaby io magnano karaha domino igny, rongona reo jiaby. Fa Ravatomanga, comme par hasard volaniko, fanagnana Mamy Ravatomanga jiaby, tsisy olo nasaky nitosy izy, tsisy olo nasaky nitosy fanagnana Mamy Ravatomanga, tsisy olo nasaky. Dikan'ze Mamy Ravatomanga nagnametsaka vola. Ok, avary atsika Teddy, avary. Avary atsika Trinité. Ok, super, avary atsika. Ok, nareo mbelako e, za préparé fa andeha Trinité zay za. Kaza mi-cherche za oe, za fa mivolagna aminareo fa Trinité ry. Champfleury devant tribunal. Ok, avary za. Avary za, pas de souci, pas de problème. Eh oui. Il se croit être Pablo Escobar de 2025. Même Pablo Escobar, mbola tosika fotendanazy ke. Anao Mamy Ravatomanga, anao tsy. Déjà, Mamy Ravatomanga volaniko aminareo io, il n'a plus le droit d'avoir de l'influence amin'ny raha mandalo à Madagascar. Fotony Mamy Ravatomanga a perdu sa nationalité malagasy parce que il a demandé la nationalité ivoirienne. Mais zay mbola tsy dirany ireo boka amin'ny tribunal ao, mbola tsy jirendreo. Nareo boka mitady raha volaniko aminareo resaka Ravatomanga. Za tamy Côte d'Ivoire, volaniko aminareo zay. Za mahay olo miasa à Côte d'Ivoire ao, en préfecture, Mamy Ravatomanga fa nationalité ivoirien. Donc il doit perdre sa nationalité ivoirien. Izy fa novolagnin'ny colonel Patrick teo tamy vidéo nazy isan'andro i influence de Mamy Ravatomanga amin'ny fifidianana, que ce soit communal, que ce soit député, sénateur, raha jiaby comme ça izy micontrôle raha jiaby, izy micontrôle raha jiaby. Depuis quand olo normalement tsy tokony misy influence mahazo comment ça, misy karaha entreprise de milice ao à Madagascar? Depuis quand ça? Dikan'zay anareo maramila, anareo force, tsy asiany fotony fo eky, tsy asiany fotony. Il vous emmerde en fait. Anareo tsy asiany fotony fotony hainy fa anareo tsô ahita raha nazy marigny, raha novolagnin'ny colonel Patrick. Ino raha ataony? Anareo andeha mono izy. Donc izy nangala milisy hafa, izy nangala milisy hafa. Poser la question: otrino karamanareo milisy aby io? Otrino karamanareo maramila amizay anareo nandeha nitifitry vahoaka, anareo gendarme? Otrino karamany milisy aby io? Otrino karamany maramila aby io amizay? Là vous allez comprendre que il joue dans votre tête là, someny jerinareo jiaby. Anareo igny ataony karaha olo fa farany verijery, someny jerinareo jiaby. A vangainy lavaninareo à 4 € le kilo, alafinato ale 700 €, 250 € jiaby. Anareo igny applaudissez Mamy Ravatomanga, c'est bien Mamy Ravatomanga. Alainy volamenanareo, alainy rubinareo, alainy kakaonareo, alainy raha jiaby, applaudissez Mamy Ravatomanga. Zegny olo tadiavinareo, zegny olo tadiavinareo. Ah oui, mais c'est un homme d'affaires, c'est un homme d'affaires. Non, zegny volagno izy magnamiasa 300 personnes, voniny plus de 300 000, 300 familles azonareo. Zegny tsy ade agnatin'ny jereny gasy zegny, tsy nidika agnatin'ny jereny gasy zegny. Izy mivolagna fo fa ha izy ne magnamia asa, izy magnamia asa lera izy mangala tragnonareo agny, tanànanareo igny amy lalagna anazy potieny eo. Nareo mahavita ha zay ma raha nataony Ravatomanga e, mais trop tard, c'est trop tard. Zay mivolagno manifestation ty, grève ty, tsy ambelanareo, tsy ambelanareo izy koa, ambelanareo eo izy nefa nareo jiaby. Voilà, c'est Ravatomanga la base. Il a créé quel emploi, mon frère? Quel emploi, volagna aminaka izy président Sodiab ino amizay? Quel emploi il a créé quand il a pris les terrains des gens? Il a tué combien de familles amy Sakatia ao baka? Alohatsika hivolagna Sakatia baka, anao idéfendre Mamy Ravatomanga, za volagna aminao eto baka fotony anao nahita izy nangala ni créer de l'emploi, 300 emplois, exemple volaniko aminao. Firy la famille n'olo ny vonieny mandehana anao Sakatia ao a? Mandehana anao Sakatia ao taniero ao a, ho avy izy Diego ao boka la pêcherie jusqu'à Ramena, alainy tsy moramora, alaina antsiny la mandat, alaina agny Grand Hôtel izy. Tsy raha ataona amin'ny agnarana anazy fotony zao. Zandriko teo nivolagna. Oui, merci Patricia, je reste soldat de toute façon, soldat un jour, soldat toujours. Ah oui, ça tu peux pas me l'enlever, tsisy olo mahavita mangala io. Ah oui, mais pourquoi je ne suis pas crédible? Anao mivolagna aminazy fa izy ny créer emploi, mais quel emploi? Quel emploi zay moka volaniko? Quel emploi il a créé? Il a tué des gens pour créer son emploi. Ataova raha marigny, il a tué des gens, il a kidnappé des gens pour avoir l'argent. Avec cet argent là, peut-être il a construit peut-être quelques petites entreprises. Il a volé de bois de rose, il a fait des trafics de bois de rose, de l'or, pour créer des petits emplois. Mais combien qui sont morts zeny? Mais si tu le défends, mon frère, mais anao mivolagna za tsy crédible, anao amizay anao koa boka misy raha volagninao. En même temps, dis-moi au fond de toi, ino raha nataony Mamy Ravatomanga boka mankatia no aloha? Za tia, za nkatia Mamy Ravatomanga, aboa io CV nazy boka, aboa io izy koa tsy aboaka anao boka CV, c'est pas la peine, notre discussion va tourner en rond. Fa raha hitako maso fo izy miaraka amin'Andry Rajoely, izy agnatin'ny bois de rose, izy agnatin'ny alitra volamena, izy agnatin'ny alitra tanin'olo jiaby, izy agnatin'ny tout ce qui est mafieux, la cocaïne jiaby, tu vois, personne ne le touche, il est intouchable. Paradis fiscaux jiaby agnarana anazy jiaby. Pourquoi les gens sont couillons de dire son nom alors? Voilà. Il contribue à quoi? Il contrôle, mon frère. Il ne contribue pas. Quelle économie à Madagascar? Si Madagascar, l'économie à Madagascar était bon, 1 euro ne serait pas à 5100, mon frère. C'est ça que tu as pas compris. Il ne contribue pas. La personne qui contribue à l'économie et tout, à Madagascar, c'est la diaspora. La diaspora a envoyé 243 milliards l'année dernière. La diaspora, Tsochieno, il contribue à l'économie. À quelle économie? Est-ce que tu as déjà vu l'économie malgache aujourd'hui? Qu'est-ce qu'il donne au niveau mondial? Tu vois, t'es pas crédible. C'est toi qui n'es pas crédible. Voilà. Un autre crédible, il contribue à l'économie. Quelle économie? Quelle économie à Madagascar? Il y a à Madagascar. Quelle économie? Zeny volaniko anareo koa ivolagna, allez-y tout au fond, aboanareo CV nazy, aboanareo raha nataony nampanjary Madagascar. Il contribue a iry lavalava, iry ireo mandoaliky artiste aby io, ireo zay il contribue à ça, hein? Il contribue à la vente de la cocaïne à Nosy Be zegny possible raha volagninao. Il contribue à clasher certains hôtels parce que izy tia angala hôtel aby io zegny, soit fermer les restaurants de quelqu'un parce que izy tia angala restaurant aby io. Heureusement anao tsisy restaurant tadiavin'ny Mamy Ravatomanga, peut-être t'aurais compris ça. Voilà, donc tu peux pas me répondre, donc ça sert à rien de tourner à rond. Non, mais, tu vois, toi t'as rien compris. Qu'est-ce que j'ai parlé de Karana avant? J'ai dit les Karanes pareil azonao zegny. Je préfère ni l'un ni l'autre. Je préfère que le peuple malgache ait de l'eau et de l'électricité. Anareo zio volana fa tsy Mamy Ravatomanga ambadiky électricité io a problème ny délestage. Bien sûr qu'il est ambadika ao raha mandalo jiaby la misère à Madagascar, c'est Mamy Ravatomanga. Anao volana économie koa nandeha, putain, 1 euro ça fait pas 5100, tsisy économie ao. Mais tu tapes sur internet, c'est quoi l'économie malgache? C'est quoi l'économie malgache? Ah, parce qu'il a ouvert, allez, on va dire le score. Azovy gasy mandeha amy score? Azovy gasy mandeha amy score? A azovy gasy mandeha Jumbo? Azovy gasy mandeha Leader Price? Azovy mandeha gasy mandeha hôtel 5 étoiles? Azovy gasy mandeha? Tu vois, à part les élites zegny contribuer à l'économie, mon frère. Ah, redescends sur terre, redescends sur terre, franchement, c'est pas comme ça. Ah oui, redescends sur terre. Ah, j'ai déjà za fa nivolagna karany. Karaha c'est exactement pareil volagny. Ireo mihitsy magnamia vola Mamy Ravatomanga io. Misy magnamia vola Mamy Ravatomanga. Alohany reo nandeha, alohany manifestation io nandeha, karaha en personne nagnamia vola. Ah, exemple, iry azovy Ambilobe ao, dokany importé, exemple. Pareil, c'est exactement, c'est dans la même merde ça. Tu vois? Ireo micontrôle raha jiaby zegny économie tadiavinao. Olo karana raiky zegny mitondra raha io, izy mivolagna alifasa ty si ciment jiaby. Izy amizay magnamboatra prix-nazy, le sasany tia angala ciment tsy ambelany mangala. Donc tout le monde doit passer chez lui. Karaha la vanille. Tout le monde doit passer chez Mamy Ravatomanga pour vendre leur vanille. Zegny économie non, il contribue à l'économie. Sérieusement, va za tsy économiste, mais je te demande d'appeler Imbe Jovial, tu vas prendre des cours. Sérieusement, il contribue à l'économie. Économie, hein? La France qui demande zegny agnamboatra barrage anareo amiagna 500 000, hein? 500 000. Et anao vola azony EDF amizay agnamboatra barrage par jour, possible 500 000, mon frère. So tsy hainao. Nintsika ndray un an mahazo 500 000 atsika ravoravo. Ah? Or que reo fa mahazo 500 000 par jour presque. Oh, sérieusement. Il faut arrêter, frère. Ah, non, mais c'est. Après, c'est pas de sa faute, hein, c'est pas de sa faute, mais là, au moins, il a compris. Encore une fois, t'as pas compris. Encore une fois, t'as pas. Za tsy raha mivolagna fermé dokany importé. Il laisse tout le monde participer à l'économie. Ka ataova karaha misy concurrence igny. Azonao zegny? Karaha misy concurrence. A fait un appel d'offre. Fait un appel d'offre. Azonao zegny? La vanille ty e. Ampidira olo jiaby. Za tsy mivolagna karaha ny fo ampidira. Karaha le mondial, c'est comme ça. Azonao? Anao zao misy pétrole. Andeha hivanga la Russie aminao. Andeha hivanga la France aminao. Qu'est-ce que tu vas prendre? Le meilleur prix. Azonao zegny? Le problème, ao à Madagascar ao, olo araiky fo micommande, tout le monde doit passer par lui, il doit tous passer par Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga amizay, izy mandeha mikoragna, admettons, ireo karana aby io mivolagna aminazy, eh, ameza za marché ty, ameza za marché ty, ka za miagna olo hafa eky. Le karana, c'est comme Mamy Ravatomanga. Il contribue à défoncer Madagascar. Ils contribuent tous à défoncer Madagascar. Zeny volaniko, tapanareo vitiny lohany Mamy Ravatomanga, raha jiaby mandeha. Comme ça, tout le monde est libre. Zegny mahatsara état fédéral donc amina. Tout le monde est libre de dire, j'ai mon cacao. Mon cacao, je le vends. Exemple, allez, 10 € le kilo. Il n'y a pas Mamy Ravatomanga qui va dire, non, tu me le vends à 2 € et c'est 2 €. Là, lui, il va te donner des ordres. Karaha izy avy, eh, ça c'est mon terrain. Non, tu me le vends de force. Zegny ataonao, mi-contribue à l'économie. T'es pas bien là, mon frère. T'es pas bien du tout. Ah oui. Eh oui. Bon, je vais vous laisser. Laisse, laisse, il a pas. Laisse, Joanne, laisse, laisse, Joanne. C'est pas grave ça. Izy tieny ampianarintsika vo izy. Tsika tsy magnasa, tsika tsy ampianarintsika. Bon, za io andeha hagnano manifestation zay volagnindreo. Ah, voilà. Oui, il contrôle tout. C'est ça ce que je dis. Il contrôle même le président de la République. Il contrôle, il contrôle. Bientôt, il va contrôler votre femme. C'est ça que vous avez pas compris. Bientôt, il va contrôler votre souffle. Là, votre santé, il a déjà contrôlé. Même à l'hôpital, volaniko aminareo zegny. Même à l'hôpital, olo jiaby mandeha aminazy. Zegny amizay américain nivolagna, basy zay tsy agnamia aide eky resaka la santé. Fôtony haindreo fa vola igny avy tsy raha mandeha amy gouvernement eky vola. Karaha tourisme zio. Tourisme zio kony vola tsy mandeha anao sibe ao agnontanianareo boka. Fôtony anareo tsy magnontany. Misy karano miasa amy Mamy Ravatomanga. Otrino vola avy resaka touriste. Direct raha tsy raha mandeha amy caisse de l'État. Direct mandeha amy caisse ny Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga amizay magnefa tous les fonctionnaires. Izy amizay magnefa tous les fonctionnaires. Raha zay fa nataondreo. Donc le reste amizay tsy jiren'olo amizay baka. Anao madiniky, exemple, nampanongeny taux de anao angala crédit, taux de crédit nampanongeny. Comme ça, les madiniky tia angala tsosa andeha, je sais pas moi, andafo cacahuète exemple, andeha angala, andeha tsy mahazo rô. Tsy mahazo fotony, le taux il est trop haut. Zegny économie aminareo baka anao zio tegna bien. Je sais pas, un truc de pneu, je balance ça comme ça. Anao mila vola, anao nde angataka amin'ny OTIV soit SIPEM, je sais pas, anao tsy mahazo fotony le taux est trop haut, parce que raha zegny fa nataony tsy Mamy Ravatomanga système io, tsisy mangala izy koa tsy parce que izy mavozo tsao anareo mahazo vola igny magnano magnabiagna usine, magnabiagna raha igny, vonianareo ninazy, vonianareo ninazy, misy concurrent izy zegny amizay boka tsy tieny zegny amizay ne tsy tieny zegny amizay vangain'olo jiaby, vangainy ro karana aby io, vangain'olo jiaby. Ah, donc c'est une personne qui tue Madagascar, il contrôle tout. Exactement, les Karany sont malgaches, mais bien sûr, za tsara mivolagna Karany tsy malgache, Karany c'est malgache. Quand ils sont nés à Madagascar, ireo koa fa mivolagna reo gasy, pourquoi je vais dire qu'ils sont pas malgaches? Ah, za tsara olo sasany mivolagna: "Ah, agnarana anao Chatelard, anao tsy gasy." Eh ben voilà, maro olo mivolagna zegny ne anao tsy gasy, ah, agnarana anao tsy raha be rereo, anao tsy gasy. Eh ben non, n'importe quoi, voilà. Eh, tu veux faire la paix? Eh ben fais la guerre, mon frère, voilà. Za tsara mivolagna il faut faire un champ de bataille. Za fa mais bataille, tu as jamais vu c'est quoi une guerre, t'as jamais vu c'est quoi une guerre, mon frère. Tsy endriky hainao ino Rwanda, tsy hainao ino Afghanistan, tsy hainao ino Mali zegny. Za izy koa za fa tsy mila la guerre, za tsy mila la guerre. Olo mitariky la guerre izy io, le fitondragna ty, le fitondragna mitariky la guerre. Olo koa tia hagnano manifestation, ambila izy, c'est la liberté de manifester, ambila izy, préfet tokony magnamia autorisation, encadrer la manifestation par les gendarmes, par les forces de l'ordre. À partir du moment anao tsy magnamia olo droit anazy, tsy maintsy mihetsika fo izy, nde tianareo nde tsy tianareo, c'est comme ça. Fa hainareo raha zegny atao karaha zegny kinia azy tsy amezanay, tsy amezanay. Karakory mba nazahoany Andry Rajoely pouvoir? Tsy nandeha amy lalabe, tsy narongany Marc Ravalomanana ny an'ity olo agnano tsy tiana magnano izy. Mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Eh, j'espère que franchement. Mais qui contribue? Putain, tu dis, il est con, ce mec-là, c'est pas possible. Il est fini à la piste, lui. Ah oui. Je veux que tout le monde contribue, mais à condition que tout le monde a la chance. Ah, ah, il est fini à la piste, ce mec-là. Bon, je vais vous laisser, hein, parce que je vais aller manifester. Allez, hop. Bon week-end à tous. Merci à tous.